Airtel. Dia miarahaba antsika rehetra indray aho tonga soa eto amin'ny lalao mpanapitrisan'ny Airtel Madagasikara. Amin'ity anio ity dia hafa kely indray satria mbola nahazonay ny faritr'i Fianarantsoa tamin'ity anio ity noho izany ho arahantsika ny fisarihana ny tany. Ianao ramose azafady. Izy no commissaire au jeu izay hanara-maso ny fihodin'ity lalao ity ary ahitantsika hoe Voamarina ara-panjakana sy ara-dalàna tsara ity lalao ity. Vonona? Alefa ary. Rehefa nihodina ny kodiarana tompokolahy sy tompokovavy dia mihodina dia mihodina dia mihodina tokoa ny raha mihodina lasa aiza? Lasa aiza? Voampingana ny iray tapitrisa? Lasa ny iray tapitrisa ariary. Omentsika tehaka mafy be tompokolahy sy tompokovavy! Airtel. Omena an'Andriamatoa Commissaire au jeu angamba manolotra ny iray tapitrisa ariary manolotra ny iray tapitrisa ariary ho an'ity olona an-tanantanàna ity ka dia tsaohy ity no iray tapitrisa ariary. Fa ity ny fampahafantarana fa nahazo iray tapitrisa ariary an ity ranabavitsika ity an ho entiny mody agny an-tanàna ka dia miarahaba anao an ary dia mirary anao an hahavita zavatra tsara afazahoana an'ity iray tapitrisa ariary. Airtel.